Iverina kely eo amin'ny tontolon'ny fampianarana isika, sekoly fampianarana ambony nahazo ny fankatoavana avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony ny conseil études réalisation et formation na CERF Army etsy 67 hectares miavaka ny kalitaon'ny fampianarana izay atolony ho an'ireo mpianatra araka izao fanadadiana hoentina amintsika izao. Sekoly ambony manana ny maha izy azy ny CERF Army na ny conseil études réalisation et formation etsy amin'ny 17 hectares akaiky ny COM sy ny EPP satria ankoatra ny fotodrafitrasa sy ny fitaovana ampiasaina izay arifomba dia mpampianatra zatra raha sy ampitraikefa ny mampianatra ao amin'ity sekoly ity. Arak'izany dia miavaka ny CERF Army satria ny sampam-pampianarana izay atolotry ny mpianatra aza dia manatombo mihoatra amin'ireo sekoly hafa. CERF Army na conseil études réalisation formation dia fampianarana ambony tsy miankiny ray nahazo habilitation fankatoavan'ny ministeran'ny fampianarana ambony izay miorina eto 67 hectares avaratsatsinanana eto akaikin'ny EPP dia mampiofana ireo mpianatra vao afaka baka amin'ny lalam-piofanana transit et douane commerce international informatisé sy ny comptabilité finance et fiscalité informatisé. Ny mampiavaka ny CERF Army dia ny sampam-piofanana misy eo aminy ny transit douane et commerce international informatisé. Raha ny any amin'ny fampianarana hafa dia transit et douane fotsiny na commerce international fotsiny, fa ny ato amin'ny CERF Army dia natambatra ho transit et douane commerce international informatisé. Taranja-piofanana ataon'ireo transit et douane commerce international informatisé ireo dia ataony comptabilité finance fiscalité informatisé ihany koa, ary ny taranja-piofanana ataony comptabilité finance fiscalité informatisé dia ataony transit et douane commerce international informatisé. Ny mampiavaka azy faharoa dia ny fananany mpampianatra zatra rasy manasa-kefa manana doctorat. CERF Army ihany koa mampiavaka azy izay tondrina ity-pamaranana dia ny fananany habilitation avy amin'ny ministeran'ny fampianarana ambony sy ny fikarohana siantifika. Anisan'ny safidian'ireo mpianatra ny amin'ny CERF Army nitray-kefa ananan'ireo mpanabe ao aminy. Nahatonga anazy safidy ale zao le CERF Army 67 satria le 67 zao ny hitako hoe akaiky ana ary le fampianarana koa hitako hoe tena tsara sady mampaloky. Nahatonga zany nianatra amin'ny CERF Army dia misy namako zokinay nianatra tato izy na tsara fampianarana fitaovana ampiasaindreo tsara ka izay nahatonga ny safidy ato. Avy koa eto marikitry koa écolage mamoramora karaha tsy karantany sasana ato mamoramora izay nahatonga zany safidy amin'ny CERF Army. Araky nambaran'ny tompon'andraikitra dia mbola mitohy ny fisoratana anarana ho an'ireo mpianatra sy ny ray aman-dreny izay liana hakate hianatra any amin'ny CERF Army 17 hectares akaiky ny COM sy ny EPP ary ny 2 Desambra ho avy izao dia hisy ny fidiran'ny andiany manaraka ao amin'ity sekoly ambony ity.